Izanuna manay amakivaky roniala misial alla feno tranokal nefa nyandro mamanal izanuna manay Salmerabatsika tonga sondray tao fandaharana izanona manay araky nefa mazatra atsika dia mizara telo hatrany ny fandaharana ny indahoanao skoto zanykataleto ary ny manako andao ary atao amin'ny andaonao skoto no anehoana sy ampiainantsika ireo karazan-dalao izay mampiavaka amin'ny fikambanana toy ity hitantsika manaraka ity andao ane e tsika rehetrarehetra tamin'izay hira mahafinaritra be zay androantsika iresaka mahakasika ny resaka fandraharana famoronana asa fitadiavana loharanombola maharitra manokana somoy mandrindra ny anarako fohy be mpianazava teo aloha sangy tsy amperinasa tsony ankehitriny fa sangy fifaliana be hoany araka amintsika ato analamangantsinanana androany ifampizara tsy io fana no tsika eto fa tena hoe fifampizarana resadresaky ny zoky zandra ao anatin'izay sehatra izay teantany vitsivitsy amintsika amin'ny vitsivitsy amintsika fotsiny hoe fa maninona ny hoe mahaliana anareo zany resaka fandraharana famoronana asa fitadiavana loharanombola maharitra zany misy afaka manangatanana ve ye afaka tany anisena naranise dia mifivondronana misy chef tenina avy eo amin'ny fivondronana FLM Tamora Fazavana. Ye, dia inona ny valitenise mahakasika an'ilay fantaniana teo? Satria sarotra ny fiainana be da be ny tanora zany ny ray aman-dreny ny ankabetsahan'ny olona zany tsy anasa dia mitady fivelomana mba ahafahana mampiroborobo ny fiainana ny nahara-ponoana nahara-piarahamonina. Ok, misaotra ny se manoloana ny tsy fisian'ny asa eo amin'ny sehatra arakasa zay ny chef tenina zao iza mety manana ambara mahakasika hoe fa inona mahaliana atsika amin'izany hoe amorona asa asa hoe anao fa ao fotsiny aloha e misy afaka mizara ye merci le anarana dia ny fivondronana misy an'se chef teny zoana avy amin'ny FJKM Makatso Fiderana maro koa ny ankizy mety hoe manana diplôma fa matetika ihany koa ny mpampiasa mitaky expérience 2 ans d'expérience 3 ans d'expérience nefa le ankizy mety hoe stage fotsiny ny ananany dia nefa izy efa manana ohatra hoe master na licence dia tsy ampy zany ny expérience entiny miditra amin'ny sehatra ny asa dia tsara kokoa anazy efa ananany le fahaizana dia izy no mamorona asa entiny misehatra amin'le izy ye ny tsy fananana expérience misaotra se ny tsy fananana expérience betsaka nefa takiny misehatra ny asa zay manana diplôma nefa tsy mahita asa mifandraika am'le diplôma ananan'izay efa bazana koroa azotsika raisiny zay resaka voalaza teo zay tsy fisina asa fa misy ihany ny asa fa tsy mifanentana loatra am'le fahaiza manao manokana dia eo amin'izay akytsika nijery hoe amoronasa ok tsara be le hoe amoronasa fa amoronasa amin'ny fomba hoana hijery loharanombola maharitra amin'ny fomba hoana iza ny efa misehatra amin'ny manangatanana fotsiny eto iza ny efa misehatra amina
fitadiavana amina hoe mamely tena miasa tena izany efa ao anatin'izay ok antany vitsivitsy amintsika koa hoe inona le sehatra misy ase de hatramin'ny ovisy nanao an'izay se ny sehatra misy ana resaka fambolena sy fiompiana de fiompiana koa no nataoko de mamanay manampy ana amin'le izy ok afaka ina zay senina nanao anazy teo amin'ny 2 volana teo nanao anazy 2 volana ok misaotra iza moa zafady cheftain Clarita ao amin'ny fivondronana manoso iraka ok faly mafantatra de manao akoho zao ne ny cheftain Clarita olona anankiray akany cheftain fandresena avy eo amin'ny HJKM Ambanidia misehatra amin'ny resaka zaitra de naharitra teo amin'ny 2 taona sy tapany teo nisy araka tao anatin'le izy ok makasitraka indrindra ao anatin'izay misy antony manokana matoa ny olona anankiray misehatra ao anatin'ny fandraharana efa hitantsika teo fa maninona ny antony efa lazainy namantsika teo de misy karazany samihafa ihany koa ny fandraharana tao ny cheftain namantsika taty zao resaka fambolena sy fiompiana ny namantsika taty resaka zaitra ianao matoa isehatra ao anatina fitadiavam-bola maharitra na fandraharana de manana talenta aloha zany se ao anatin'le izy tsy afaka hiteny mihitsy hoe za andeha anao mpanao volo nefa mitazona brochine raha tsy haiko inona zany aloha zavatra mila atao voalohany mila ananana voalohany ao anatin'le izy na talenta amin'le zavatra tiana iseharana na fitiavana manokana an'le zavatra iseharana mety tsy mbola manana an'le izy fa tiako fotsiny le izy de afaka mitrandraka amin'izay base voalohany zany ao anatin'izay aloha inona le tiako atao de inona ny ananako talenta base faharoa ao anatin'le izy ohatra ny ahoana ny tsinany asa zavatra misy eto Madagasikara hitatsika ny amin'ny sehatra misy atsika zay efa nataon'ny tetsy akaiky any nataon'ny etsy amin'ny ilany ohatra zany hoe resaka taxifone de taxifone daholo Madagasikara ray manontolo resaka cyber de cyber daholo Madagasikara ray manontolo fa mila mijery se hoe inona ny zavatra mety ampiavaka ny se ao anatin'le fiarahamonina ilain'ny fiarahamonina mamaly ny filan'ny fiarahamonina satria raha misy cyber anankifolo nefa ny olona zato ao anatin'le tanàna de tsy sosa le zavatra ataotsika satria client tokony ho an'le cyber anankiray ny zaratsika anankifolo de samy mahazo fa mahazo tsy pitipitiny inona le filana zany base voalohany ozy izy tsika teo le hoe inona ny ananako talenta inona ny ananako fitiavana zay le voalohany fa ny faharoa inona no filan'ny olona le besoin le fiarahamonina misy atsika be deabe ny mbola mety hoe azotsika resana ao anatin'izay fa inona ny antom-pisina fahatelo mpanazavitsika mpandraharaha rehefa andraharaha zanytsika de mpandraharaha kristianina de ao anatin'izay mpandraharaha kristianina zay mila malala hoe inona ny antom-pisiny ny orinasa zay etsony ny tompo an'se iseharana satria tsy maintsy misy valeur ajoutée ao tsy maintsy misy zavatra hoe oetiny se miavaka sady oetina hitoriana ny Jesosy ao anatin'ny zavatra ataony se fa ise zany zao raha ohatra ka hoe mivarotra ny ananany se talenta ok mivarotra se fa misy zavatra tsy azony se hovarotana mihitsy ohatra hoe tsy afaka hitazona baga mihitsy ohatra se satria sady mety anana se talenta mivarotra ok mety hoe an'se miserasera manolona de afaka mpivarotra se mety filan'ny fiarahamonina ataoko ao anaty farangisosina no misotro zavatra misy alcool fa ise amin'ny antom-pisiny se tsy izay ny etson'ny tompo an'se satria tsika mpandraharaha kristianina de ny farany ao anatin'izay zany hoe inona ny mission an'se ao anatin'ny fandraharany se telo zany raha resahatsika ny antony ny mila jerena ao anatin'ny fandraharana fa ny antony amironana asa aloha de le voalazany namantsika teo ny tsy fisina asa ao anatin'ny fiainana isan'andro ny fisina asa ihany fa tsy mifanaraka amin'ny lentany zavatra ananany se ny tolotr'asa misy
dia hitantsika tao ihany koa fa be dia be ny fandraharana azo atao, misy ny zaitra, misy ny fambolena sy fiompiana, mety misy ny varotra, fa mamaly zavatra anankitelo ilay izy. Ny voalohany ina ilay resantsika teo, ananany setalenta sy fahaiza-manao ve iny? Rehefa tsy ananany setalenta sy fahaiza-manao ananany se finiavana ve ny anatra ao anatin'iny? Izay ny point voalohany. Ny point faharoa, ilain'ny fiarahamonina ve le izy? Misy mamaly ny demande ny marché ve le izy, ny tsenan'ny asa, ny tolotra sy tinady? Fa ny fahatelo farany, amin'ny maha-mpanazava, amin'ny maha-kristianina antsika, misy antom-pisina mifototra ao amin'ny Jesosy ve le izy? Ao voaraintsika izay. Ie, izay zany no fifampizarana nataontsika androany mahakasika ny fandraharana, ny famoronana asa, fifampizarana fa tsy fanofanana satria zay no antony rahantsika teto androany dia hiaritehaka mafy be tsika hisaotra atsika rehetrarehetra nandray anjara. Ato amin'ny zanakatalenta kosa indray no anehoana amintsika ireo karazana fahaiza-manao ny mpikambana tsirairay toy ity hitantsika manaraka ity. Andao anie ho jerena e. Lohandrena enina lalona andeaka ny orasa 60e efitra mandravankivavavy fartanana mangavony dia sakafantsika le capcube dia manao nouveau projet dia efa mamokatra amin'ile import dia misafidy sary dia rehefa sakafany amin'ny ouvrir dia placenao ambany. Dia voasina hira na soratra fa nataontsika zao dia hira dia exportena vita. Fulano
ny manakisiko zao ny tanterahana androany ny fampivondronana voalohany ny seratila ny alamangatsinanana izay andresan'ny beazina sampanamena ny mpendraikitra ary ny filoha izay manan-talenta amin'ny fikirakirana sary sy ny kisaritao andenge ho arahantsika anio fa 15 aprily no fampivondrona voalohany andreo sera analamangatsinanana ny sera analamangatsinanana moa dia vovonana iray natao fitrandrahana talenta andreo beazina sampanamena ny miakatra ny mpiandraikitra ny filoha izay manana talenta manokana sy tia mikirakira mahakasika ny sary ny kisaritao ary ny horonan-tsary izy ireo dia nampivondronana indray mba ahafahana mitsandraka izany ho fivoaran-tenany manokana eto anivon'ny sehatra masokoto izany hoe ny vokatra rehetra izay hovokarin'ny sera analamangatsinanana dia natao ho lasa ho toa ny departementan'ny serasera sy fifandraisana dingana voalohany no nataonay androany voafana voalohany fifampizarana izany hoe tato anatiny ihany fa manana vina izahay ny fampivoarana an'izany ho fanatsarana izany indray hiaraka amin'ireo matianina amin'ny dingana faharoa androany bazy ihany no zaraina fa efa ampy izany ho trandrahan'izy ireo ahafahany mivoatra dia amin'ny dingana manaraka indray izahay no manatsara kokoa an'izay mba azahoana an'ilay hoe hiatsara hatrany hiatsara hatrany. Na raha antsika teo indray ny andaonao skoto zanakataleta ary ny manako dia manome fotoana antsika ho manaraka indray velo izanona manay izanona manay izanona manay amakivaky rony ala misy ala feno tranokala nefa ny andro mamanala izanona manay